Salama tompoko, ny fitiavana sy ny kristiana fizarana faharoa ambinipolo zao tsika androany. Tao resana manokana amin'ity anio ity ny andraikitry ny ray aman-dreny manoloana ny zanaka. Raha miresaka an'izany tsika eto dia tsy ilay zanaka efa lasa manambady irony koa fa ilay zanaka izay mbola eo anivon'ny tokantrano. Samy zanaka daholo ihany no iantsona andreny kanefa kosa samihafa mihitsy ny condition ifampifezan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka rehefa mbola eo anivon'ny tokantrano izy sy ny hoe efa lasa mandeha manambady. Ka io na 20 taona na 10 taona na 30 taona rehefa mbola eo anivon'ny tokantrano dia tahak'izao zany tahak'izao manarak'izao ny andraikitra miandry antsika ray aman-dreny. Teo taona miatoko fahinana hatramin'ny fafito ary aoka ho amponao zao teny anditiko anao anio zao. Ampianaro tsara ny zanaka koa zany ary resao na mipetraka ao an-tranonao ianao na mandeha ny andalana na mandry na mifo. Inona moa zay zavatra tokony ampianarintsika tsara ny zanantsika araka ny ambaran'ny ten'Andriamanitra eto ny didy amandalana ambaran'ny Baiboly. Marina fa misy ny pasteur any am-piangonana mitorite, misy ny mpampianatra sekulalady mampianatra ny ankizy ny soratra masina maro isan-karazany kanefa lohalarana voalohany ny ray aman-dreny amin'izay fampahafantarana ny zanantsika mahakasika ny amin'izay sitrapon'Andriamanitra arak'izay anambaran'ny Baiboly. Azy ka andraikitritsika ray aman-dreny ny mampianatra ny zanantsika an'izay didy amandalana izany. Fizana toko fahinana andininy faefatra ary anareo ray aza mampatezitra ny zanakareo fa tezao amin'ny famaizana sy ny fananaran'ny tompo izy. Kolosiana toko fatelo andininy faraka amby roapolo ianareo ray zay mampasositra ny zanakareo fandrao mamoy fo izy obolana toko fatelo amby folo andininy fa efatra amby roapolo izay mitsitsy ny tsorakazo dia tsy tiany zanany fa izay tia zanaka dia manafay azy raha mbola kely izy. Tahaka ny teny fanoakevitra maro isan-karazany zany vakitsika rehetrarehetra zany fa hevitra ray ihany no itovizany zareo rehetrarehetra ireo. Voalohany aloha mitarika antsika ny ten'Andriamanitra ny amin'izay famaizana sy fananarana ny ankizy zany hoe aitsika tsara hoe ahoana natao hoe manafay ankizy zany mananatra ankizy izany tahaka mifanohatra li satria maninona sady etan'ny ten'Andriamanitra tsika anafay ny ankizy sy ananatra ny ankizy nefa koa etan'ny tsika ny amin'ny hoe sy tokony anao zay mampatezitra azy izy tsika hoe za vety zavatra anankiroa mifanohatra matetika ny ankizy rehefa kapohana sy bedesina dia tezitra foana mantsy. Ambaran'ny ten'Andriamanitra eto ny amin'ny hoe tezao amin'ny famaizana sy ny fananaran'ny tompo izy. Eo mahasamy hafa an'ilay satria rehefa miresaka an'izay famaizana sy ny fananaran'ny tompo zay dia fantatritsika tsara fa na dia mikapoka antsika aza Andriamanitra na dia manafay sy mananatra antsika ary Andriamanitra dia ny fond anatin'izay dia resaka fitiavana ka mahatonga an'izay hoe ankizy tsy ho tafalatsaka ao anatina fahatezerana lava reny. Tsika eto raha miresaka aiza moa nisy hoe olona tsy ho tezitra zany na ankizy tsy ho tezitra fa tsy hoe dia izay fahatezeran'izay no anjaka eo amin'ny fiainany mandritry ny tontolo androm-piainany fa raha toka mananatra sy manafay azy tsika mety ho fotoana kely fotsiny no iainany amin'izay hoe papa koa mibedy maman koa mibedy sy ny sisa fa vo afaka kely izay fiainan'izay dia tsapa le izy tena tia reto ray aman-dreny reto zany hoe sady mananatra anazy sika manafay azy kanefa kosa amin'ny fitiavana no anaovantsika azy ary tokony atsapan'izay ny ankizy rehetra. Obolana toko faharoa amby roapolo andininy fahenina zaro amin'ny lalana tokony aliany zaza ka na rehefa antitra azy izy dia tsy alaminy zany zaro amin'ny lalana tokony aliany. Anjarantsika ray aman-dreny ny mampianatra ny manoro ny ankizy ny lalana izay tokony aliany ny mitarika azy amin'izay lalana tokony aliany. Timo lava be raha toka tena voaboasantsika fa mino fa azontsika tsara izay ambaran'ny ten'Andriamanitra ny amin'izay tokony hozarina zany izy ohatra ny miditra am-piangonana, hozarina izy ny vavaka, hozarina izy ny anaja olona zany lalana tokony aliany zaza daholo zany hozarina izy ho tia fianarana ohatra, hozarina izy hamonjy sekulalady. Zarintsika amin'izay zavatra tsara rehetra tokony aliany zany anjarantsika ray aman-dreny no manazatra azy amin'izany fa mandra-pahantiny dia tsy ala amintsony rehefa mbola kely izy dia zarintsika amin'izany. Koritiana faharoa toko faharoa amby folo andininy faefatra amby folo indro efa fahatelony zao no vonina ankaty aminareo anefa tsy avaky tratranareo fa tsy ny fananaranareo no tadiaviko fa ianareo fa tsy ny zanaka ny tokony
hiary ho an'ny ray aman-dreny fa ny ray aman-dreny no tokony hiary ho an'ny zanany. Misy moa ten'Andriamanitra mandika azy amin'ity amin'ny hoe tokony hamelona tsy ny zanaka no tokony hamelona ny ray aman-dreny fa ny ray aman-dreny no tokony hamelona ny zanany. Zany no teny ambaran'ny ten'Andriamanitra ho antsika ray aman-dreny. Tsy misy tokony hiantehitra zaza antsika rehefa mbola eo anivon'ny tokantranontsika eo ka hoe tsika malaina miasa, tsika tsy mety miasa de ilay zanaka no alefatsika mandeha mitady vola etsero de ny ankizy no atao mikarama manao an'ity zavatra rehetrarehetra ity de le ankizy indray lasa mpamelona antsika na koa hiaro antsika. Zavatra mifanohatra raha amin'ny tenin'Andriamanitra mihitsy zany fa tena tokony ho izy zany ny ankizy de tokony ho velomintsika araka ny tokony ho izy, ny zanakitsika de tokony ho velomintsika araka ny tokony ho izy rehefa mbola eo anivontsika eo. Raha toko zany ka misy tsy fisiny ho anivon'ny tokantrano, raha to zany ka misy ny hoe maninona zany hoe tsy ampy mifirakotra, tsisy rano sy ny sisa, tsy anjaran'ny ankizy mihitsy ny andana aloha de tavy rano arianana ary andana aloha atao vao azontsika atao ny maneraka anazy fa tsy azontsika atao kosa nefa ny miantehitra aminy any amin'izay hoe izy mihitsy no amelona tsika amin'ilay izy. Ohatra hoe vidina ny rano ary rehefa alaina de tsika tsy manome vola azy ny amin'izay tokony hividanana an'ilay rano zay fa terentsika izy endana mitady vola azy ataonao fa ianao mila mitondra rano fotsiny ianao mandeha miditra eto zavatra tahaka izany zany tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra mihitsy fa isika no tokony manome vola azy andeha angalany an'ilay rano ho tonga eo anivontsika eo. Tahaka izany ihany amin'ny resaka sakafo be da be ny manao an'izany amin'izao fotoan'izao hoe mampaneraka ny zanany ny asa etsero. Marina fa hoe mafy ny fiainana fa saingy kosa izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra aloha de tsy anjaran'ny ankizy mihitsy ny mamelona ny ray aman-dreny na koa mitady sakafo ho an'ny ray aman-dreny na koa mividy zavatra ho an'ny ray aman-dreniny. Tsy anjaran'ny ankizy ny miaro ho an'ny ray aman-dreniny fa anjaran'ny ray aman-dreniny. Mbola ho tohizantsika moa ny anjaran'ny ankizy indray amin'ny